Matsiny. Mojala fa zay resy trop. Mojala hoe nanio. Ah. Mikaloha raha fahatany tsy azo antoka avao. Ino ty atao? Comportement tsy tiako, vola fotsy mitapy teo mitany jereo ahy olo tso soa. No zao avao fitaiza jusque farany, tsy maintsy midoboko re prison. Mody ô. Salama iaby. Salama koa lity. Ndao mipetrapetrara ino azo atao. Merci. Ty liako aminareo eto moa zany momba namako reo ny fitahin'olo eo amin'ny volafotsy mitampoka. Ka aleo koa kavasa fandeha ny baka eo. Eh, ndao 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 fandeha ny baka eo. Eh, zao koa ty resanay tao. Pourquoi? Ia zao mila mandeha ao. Satria tsy haindreo ty hanao anao. Laha tsy ia mandeha teo vatanao zany ro manazava raha io. Mba ho mari-potry soa. Ka ndao tsika mandeha hanambeo Ah, ia hanazava miala raha fa tsy soa. vitako zao. Ndao tsika fa tsisy miala zao Zao teo. koa afaka Ndao mbe ty. bureau Ia ka mivalibaliky resaky. Tsisy mivalibaliky Laha resaky fa ao. mivalibaliky resaky ia koa ro gadra. Eh, zao fa. Miala ho zay. Ndao. Salama ao. Salama tompoko ao. Ndao miliry e. Dia tsara. Salama iaby. Io namako ny fitahin'olo zao. Liry zany mahay antsipiriany ndao savaniko e mbena. Zava tsy hanazava zao, ny karamako anao hanazava raha toy ato. Zany koa ny baka nahalany Mikael. Hanao e, voatabia fia. Oroako bureau ty, oroako tsy atsiriko ma commissaire reto eh. Mifanao tsika, zao ka ataonareo io. Hay, hainao koa lireo e. Zao ogny rehako aminareo, nareo mantsy tsy lelanareo fa bureau agnaty, bureau agnaty. Volano moramora. Salama tompoko ô. Lianay moa zany, zahay zany namitakola volafotsy, zahay roe lahy. Ka ino tiako findianareo mba vola. Avy zahay torebaka. Hitanareo. Ty tianareo hatongava mba hazavana. Amin'ny manaraka nareo ka mivily volafotsy aminay fa mivilia amin'ny bijoutier frérot ao fa ao soa. Soa ty ao. Sady tsy mitampoka. Tsy mitampoko. Nareo mitampoko amizay 24 heures ty amiako anareo. Zay raha tsy tiako zay. Ino koa nomezana 24 heures Ambany koa ty ty ha. Nareo olo mamita olo koa zany ho be vava. Pourquoi? Mazava resako ny zarahy. Lafa hivily volafotsy reo, mivily amin'ny bijoutier frérot ao fa ao ro azo Izy- tsy antoka. Fa zay tsy mivily amin'izay koa mpangalatra io. tsika. Ambarako anjozy ty marina. Nareo koa lity manajà olo nareo. Zay olo soa sefo. Bandia. Zahay roa lahy mpangalatra sefo. Toaninareo roe lahy mpangalatra. Eh, chef. Efa tsy miporety volafotsy. Tsy misy atao an'izao. Toy koa vocation anareo omenareo. 24 heures omeako anareo. Laninareo tsy mipoly eto. Gadra nareo midobo mandrapahafaty. Lanao ndao tsika. Azonareo zay vasa. Mba tsy zahay tompoko. Lany nareo. Salama iaby. Ndao zay. Fa nirenareo fa mpivarotsy volafotsy a Toliara eto. Tefy vita masiny baka ivelany. Bijoux de frérot a Toliara eto zao linainke. Misy aho ny sary sy logo. Bijoux de frérot ho antsika Toliara eto. Mila raha soa. Rojo, kiviro, peratsy, vangovango, sy ny sisa sy ny sisa. Bijoux de frérot Toliara eto. Misy raha soa zay ilanao iabiaby. Sady soa qualité. Sary volafotsy amidy par prix. Ka ho ahinao zay hanao commande ka misalasala iha. Miditra am page Facebook. Bijoux de frérot. Ambony lien page Facebook ndrozy. Afaky manjay anao soa rozy amin'ny commande ilanao iabiaby. Fanamarihana, mbo vantanina avao rozy. Afaky manao livraison partout zay misy anao. Ary afaky mi-récupérer anao koa. Zay olo folo voalohany mampiasa code promo miala ho rasta dia mahazo prix réduction 10%. Ka malakilaky tsy ho tara mbena fa maro raha soa ty ao. Hamafisiko eto avao koa fa mbo mitohy zay tsika. Zay be réaction ty coms mahazo loka volafotsy. Fa.